Seminera iaina kolopaska. Seminera iaina kolopaska. Arahanao eto amin'ny fandarana drakaka izao, dia arahanao ampanompon'Andriamanitra rady akora salamany vady. Anasanantsika rehetra manomboka ny asabotsy 12 martsa ka hatramin'ny 20 martsa ho avy izao. Iainantsika tanteraka ny Paska, anorinantsika ny herinandro farany ny ainan'i Jesosy eto an-tany. Kumanasantsika rehetra anatika izany satria nona santenena fa ampitombo ny fonontsika sy ny fitiavantsika n'Andriamanitra indray. Seminera iaina kolopaska. Seminera iaina kolopaska. Arahanao eto amin'ny fandarana drakaka izao, dia arahanao ampanompon'Andriamanitra rady akora salamany vady. Anasanantsika rehetra manomboka ny asabotsy 12 martsa ka hatramin'ny 20 martsa ho avy izao. Iainantsika tanteraka ny Paska, anorinantsika ny herinandro farany ny ainan'i Jesosy eto an-tany. Kumanasantsika rehetra anatika izany satria nona santenena fa ampitombo ny fonontsika sy ny fitiavantsika n'Andriamanitra indray. Alleluia. Voninahitra an'Andriamanitra irery ihany dia faly be mihitsy indray ry havana malala miarahaba-antsika amin'ny anaran'i Jesosy amin'ity androany ity ka hatrany sabata daholintsika rehetrarehetra. Ampifaliana tanteraka mihitsy ny eonako aminao indray androany. Faly tafahoana amintsika rehetra ary miarahaba-antsika amin'ny anaran'i Jesosy amin'ity androany ity ry havana. Manona ny fiadanan'ny Tompo amintsika tsirairay avy natony tokantrano any amin'izao fotoana izao dia hitantsika manokana ny Andriamanitra amin'ity andro ity. Ary tsy ity andro ity ihany fa ny fiainantsika rehetra dia ho tahian'Andriamanitra manokana ny ianao satria ianao manokana fotoana ho azy. Alleluia. Raha hita ihany Andriamanitra dia ianao no tahiny. Raha hijery Andriamanitra dia ianao no jereny. Alleluia. Raha hanao zavatra Andriamanitra ry havana malala, hoy ny teny Andriamanitra manao hoe ny voninahitra tsy omeko ny hafa, hoy ny teniny, fa omeny an'izy ary omeny azy rehetra manome voninahitra azy ihany. Faly be mihitsy izay miarabanao androany ary ato anatin'ny fanomboana an'ity seminera izay arahantsika eto amin'ny fandaran'androanoka izao ity. Dia faly izay miaraka aminao androany ny seminera iaina kolopaska izay ho arahantsika manomboka androany. Iainantsika tanteraka an'izany hoe nanahoana ny ainan'i Jesosy atao anatin'ny fiomanana ho amin'ny Paska. Alleluia.
satria dia tena nisy fiomanana izy tao anatin'izany ary iainan'izany tsika rehetrarehetra ato anatin'ity herinandro ity. Ifantokantsika ao anatin'ny fotoam-bavaka amin'izao fotoana izao. Antsika hisaotra an'Andriamanitra. Alleluia. Antsika hisaotra an'Andriamanitra satria mifahatongavanao eto dia fahasoavan'Andriamanitra izany. Ninona mety programa nataonao tamin'ny herinandro iny mety nanana programa ianao, nanana faniriana ianao, nanana zavatra tokony natao ianao. Alleluia. Fa tsy vitanao izany rehetrarehetra izany raha tsy Andriamanitra no tahanao. Tsy vitanao reny rehetrarehetra reny raha tsy Jesosy no nombanao tamin'ny fiainanao rehetra teny an-dalana teny na tanteraka ny zavatra rehetra. Ny tena Andriamanitra manao ankiana amin'ny Jehovah ny asanao dia ho lavorary izay kasainao ny zavatra nokasaintsika tamin'ny herin'ny androany. Aninina fikasana ry havana tsy tanteraka sy lavorary raha tsy Andriamanitra no manatanteraka ny zavatra rehetra. Vavakantsika amin'izao fotoana izao dia hisaotra an'Andriamanitra isika tonga eto hanome voninahitra an'Andriamanitra. Hiditra tanteraka ao anatin'ny falatrehan'Andriamanitra isika amin'ity androany ity. Hisaotra an'Andriamanitra isika hiteran'Andriamanitra isika satria lehibe ny fitiavana. Alleluia. Misaotranao izay Jesosy hanome voninahitra anao izay Jehovah Andriamanitra ny amin'ny fitiavanao. Eny Jesosy faly ny fonay tonga eto androany. Faly satria Andriamanitra no tahinao, faly satria ivelonaina so matsara Jehovah Andriamanitra. Tsy atahorana ny fofonainay androany. Misy olona amin'izao fotoana izao Andriamanitra any amin'ny hopitaly sy any amin'ny toerana maro samihafa any efa tena atahorana, tena efa hitaintainana mafy Jesosy. Hoe mety ho velona ve izany olona izany androany alina? Mety ho tafavoaka ve izany olona izany? Mety mbola hanana fiainana ve izany olona izany afaka andro vitsivitsy? Eny na dia ny androany any. Ary ny teninao raha laza Jesosy hoe aza manany ampitso fa na dia ny avoakiny anio aza dia tsy fantatrao. Dia tena marina tokoa izany Andriamanitra fa tsy mahafantatra ny avoakiny anio izahay. Misaotra anao izay fa ny androany mbola tahinao dia mbola tonga eto Jesosy miteranao izay fa tsy anisan'ny olona atahorana sy hitaintainana sy andrasa-potsy teny amin'ny hopitaly amin'izao fotoana izao. Misaotra Andriamanitra fa afaka miaona aminao izay androany Jesosy. Eto amin'ny toerana tsara indrindra no misy anay Andriamanitra. Eto amin'ny toerana tena feno fiadanana indrindra sy fahatsarana indrindra. Toerana azo antoka indrindra Jesosy no misy anay amin'izao fotoana izao Andriamanitra. Eny Andriamanitra mety misy olona amin'izao fotoana izao anaty lahampasoa Jesosy. Mety misy olona anaty lahampasoa Jehovah Andriamanitra ity androany ity. Fa tsy manana fiadanana ohatry ny anananay. Mbola mety mitaintaina satria sao dia hisy anafika, sao dia hisy amono. Mbola manana garde du corps be dia be ao an-tokotany satria sao dia ho tonga ny mpamono ka hitifitra ka hafaty. Mbola miaina ao anatina tahotra ihany Jesosy. Fa izahay androany Andriamanitra eto amin'ny toerana azo antoka sy tsara indrindra Jesosy misy anay dia ato anatin'ny fitsaranao Andriamanitra. Tahaka ny miditra ao anatin'ny samby fiaranao mihitsy izay amin'izao fotoana izao Jehovah. Mitsofoka ao anatina toerana anankiray ahitana ny zavatra rehetra, hanananay antoka fa tsy hanafitra anay ny ranobe. Hanananay antoka Jesosy fa na ho avy ny orana avy any ambony, na hivoaka ny rano avy any ambany, na hivoaka ny rano rehetra avy amin'ny lafy efatry ny tany, hanarona an'ity izao tontolo izao ity dia manana antoka izay fa ato anatin'ny samby fiara misy ny sakafo rehetra ilaina. Ampy ny rivotra iainanao, mahasalama ao, azo antoka fa tsy tratra ny loza ao Jehovah. Tahaka izany angety andro sabata ity Jehovah Andriamanitra, hidiranay ao anatiny izany samby fiaranao izany. Hanananay antoka ny amin'ny herinandro indray Jehovah, fa handendresay amin'ny herinandro tsy hanatahotra, tsy hananay satria tokana ihany ny mahatonga ilay tsy hananatahotra dia satria izay avy niaona taminao, satria izay avy niaona taminao tao anatin'ny samby fiara, satria izay tafiditra ao anatin'ny toerana anankiray tsy manana tsy manam-panahina Jesosy. Androany Andriamanitra, misaotra anao izay rehetrarehetra tonga eto androany. Tsy mba mahatsiaro ho faty antoka mandrakizay izay Jesosy. Betsaka ny mety mampiseho anay androany Jesosy. Ny tombony hiasana izy ireo sy ny tombony any ivelany any. Mety mitantara zavatra maro ny olona avy nandeha teny amin'izao tontolo izao. Mitantara ny fiainany eny, mitantara ny fahafinaretana mety azony eny Jesosy.
mitantara mety vola mety azony any ivelany tompo fa zaho tsy mahataitra anay zany rehetra zany tsy mampiontrina anay reny rehetrarehetra reny satria Jesosy manana ny tsara lavitra izay indraindray zay tsy afaka mitantara indraindray zay totrany tsy mba afaka miteny indraindray zay Jesosy nateny anazava aza tsy hainay ahoana ny fomba anazavanay fa sambatra izay manana anao ahoana ny anazavanay fa misy fiadanana izay mitandrina ty andro ty mivavaka sy mitady ny tavanao Jesosy ahoana ny fomba anazavanay fa rehefa mekohaka eo an-tongotra ao zay dia misy fahasambarana midina any anatinay misy fiadanana mipoipoika tahaka ny loharano velona midina any anatinay tsy hainay ny manazava amin'izany ny olona afaka manazava sy mitantara ny zavatra iainany eny amin'izao tontolo izao fa izay ndraindray tsy hainay ny miteny an'izany amin'ny olona fa iainanay aty anatinay Jesosy ianao ny mahalala Andriamanitra isaorana eny anaranao masina Jehovahandriamanitra itera tsy manaratra manome voninahitra anao zahay amin'ity androany ity anao ny tera Jesosy anao ny azy misaotra anao zay Jesosy fa fitiavanao zao atongavana eto zao androany misaotra anao zay Jesosy ny afahany manomboka an'izao seminera izao Andriamanitra eo ambany ny fitarianao eo ambany ny fitantananao Jesosy ianao no nanolo-tsaina apetraka aminao sahady nizao fiandohany zao seminera zao Jesosy mba tena iainanay tokoa ane Jesosy ny pasika Jesosy tena iainana izany pasika izany zahay iainanay miaraka aminao Andriamanitra iainanay tena andehananay miaraka aminao Jesosy dia anana ny toe-ponao mihitsy izay niatrika an'izany pasika izany ao tany anatin'ny tsy seminera ity Jesosy malala misaotra anao zay tsy ray avy reto Andriamanitra misaotra Jesosy misaotra Andriamanitra misaotra Andriamanitra fa na any amin'ny toerana maro samihafa zany misy anay Jesosy na any amin'ny toerana maro samihafa Jesosy misy anay tsinjonao zay tsy ray avy jerenao zay Jesosy tsy misy adininao Andriamanitra na teny anankiray taminay reto asa Jesosy nanao lalandavitra ny anjely nitsinjo anay Andriamanitra nitsinjo ny fiainanay Jesosy avy any an-danitra mihitsy ny anjely ny midina nitantana ny fiainanay Jesosy tsy mba toerana akaiky ny nandehanan'izy ireo fa tena kilometatra maro tsy takamaro tsy tazanay akory Andriamanitra fa naveranao ny famezivezy niakatra sy midy nitsinjo ny zanakao nijery ny mpanomponao Andriamanitra ny karakara hatramin'ny lafiny farany kely indrindra ny fiainanay Jesosy no karakarainao misaotra Jesosy malalo tsy hainay tsy teranao androany tsy hainay Andriamanitra ny tsananatra tsy hainay ny tsanome voninahitra ny anaranao amin'ity androany ity eo ry havana malala antsika hisaotra n'Andriamanitra amin'izao fotoana izao tady dio ry havana fa ianao tonga eto io halleloia tsy zavatra tsotsotra ny natao anao tsy olombelona nandeha iray kilometatra no nitantana ny fiainanao io ry havana malala ka matoy izao anao fa anjelin'Andriamanitra avy any an-danitra mihitsy no nifamezivezy sy ny fahoivoy niakatra ny mitondra vavaka midina ny mitondra valim-bavaka nitsinjo ny fiainanao mahatonga anao tahaka an'izao ndo tsika hisaotra n'Andriamanitra amin'ity androany ity sokafony vavanao dia tena eny misaotra Jesosy misaotra Andriamanitra fa ny zavatra tsy vitan'olombelona natao tamiko no nataonao Jesosy malala tsy misy mavita ny vitanao eo amin'ny fiainako Andriamanitra isaorako anao zao fahavelomako zao isaorako anao ny fitantaranao ny fiainanay menakavy kely nitsombinanao anay tsiraray avy menao fahasalamana Jehovahandriamanitra iterako ny anaranao zany amin'izao fotoana izao Jesosy voninahitra ny eo anao Andriamanitra halleloia amen Jesosy niteranao zahay ankalaza ny anaranao zay Jesosy anao Jesosy ny voninahitra anao Jesosy ny tera sy ny ady anao Jesosy ny saotra mandrakizay fa mendrika anao zany Jehovahandriamanitra aokanao hidina angatao ny fanatrihan'Andriamanitra amin'izao fotoana izao tena hidina amintsika tsiraray avy ry havana malala aoka ny fanatrihan'Andriamanitra tena hidina amin'ny tsiraray avy any anatin'ny tokantrano izay misy anao any amin'izao fotoana izao zava-poana ny fivorianao eto raha tsy eto ny fanatrihan'Andriamanitra ry havana zava-poana ny fivavahantsika eto raha to fa tsy miaino antsika akory Andriamanitra ry havana malala avelao Andriamanitra iaino avelao Andriamanitra anatrika ny fiainantsika amin'izao fotoana izao halleloia misaotra anao zay Jesosy anao Jesosy ny voninahitra anao Jesosy ny tera sy ny haja mandrakizay fa mendrika anao zany halleloia misaotra Jesosy malala tsika androany tsika androany anao antiry ty tsika ravana hoe misaotra anao zay Jesosy
misaotra anao izay Andriamanitra fa notahinao. Halleluia. So zavatra rehetra nataonao anay izao Andriamanitra, fitahiana avy aminao zao dia isaorana eny anaranao. Mankasitraka Jesosy malala. Halleluia. Anao ny voninahitra Jesosy, anao ny tera, anao ny haja Jesosy, fa mendrika anao zany. Amen. Halleluia Jesosy. Teranao zay Andriamanitra, manandratra ny anaranao zay Jesosy. Halleluia Jesosy. Amen Jesosy. Misaotra anao zay fa fahasoavanao tokoa zao ivelomanao sy ivelomanay izao Andriamanitra.
Jesosy malala ho taizany moa nefa rahanay teto Jesosy raha tsy teo ianao Andriamanitra. Raha tsy teo ianao Jesosy namelona anay tamin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Izany fahasoavan'Andriamanitra zany angeny malala tahaka ny oxygène mamelona ny fiainantsika rehetrarehetra ireo riavana. Dia tahaka izany ny fahasoavana. Tahaka ny oxygène mamelona ny fiainantsika tsy iray avy ny fahasoavan'Andriamanitra riavana malala. Mamelona ny any anatintsika. Mamelona ny fiainantsika rehetrarehetra. Izany fahasoavan'Andriamanitra izany. Ry havana, nahoana ianao tsy iteran'Andriamanitra amin'izao fotoana izao? Antsika androany hiteny eo anatrehan'Andriamanitra Jesosy malala misaotra anao ahako. Fa fahasoavanao izao iainako izao. Raha tsisy ny fahasoavan'Andriamanitra tsika reto, ry havana, dia eo amoro-tevana ny fiainantsika. Amoro ny fahafatesana ny fiainantsika ry havana. Fa fahasoavan'Andriamanitra ny matoy izao ny fiainantsika tsirairay avy. Afaka misaotra an'Andriamanitra venao amin'izao fotoana izao Jesosy, misaotra anao hanao ny fahasoavanao izay ataonao eo amin'ny fiainako. Fa tsy toy izao Andriamanitra raha tsy noho ny fahasoavanao Jesosy io. Alleluia. Ny oxygène ry havana mbola azo vidiana. Ny oxygène ry havana malala mbola vidim-bola. Mbola vidiana any amin'ny mpivarotra ny oxygène, any amin'ny hôpitaly ny oxygène. Mbola afaka ialana vola. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra tsy nandoha vola ianao na ny ariary. Anefa nomena anao zany. Nomena antsika mahay-mahay-pony zany. Nomena antsika ny fahasoavana. Tsy novidinao vola makarena ry havana. Nahoana ianao androany tsy misaotra an'Andriamanitra. Samy itsika rehetra androany misaotra an'Andriamanitra noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Samy itsika rehetra androany misaotra an'Andriamanitra. Fa tsy ohatr'izao ny fiainanao raha tsy nidina taminao ny fahasoavana ry havana. Amen Jesosy. Tahaka ny ahoana ny fifalian'ny olona tafavoaka ny amin'ny hôpitaly satria nahavidy oxygène lafo vidy dia mivoaka sitrana fa mihoatra lavitra noho izany. Ny mahatafavoaka anao eto androany, mahatafavoaka ny fiainanao rehetra androany, ary indrindra ny mahatafavoaka antsika ho any an-danitra ry havana. Fahasoavan'Andriamanitra tsy vidintsika vola. Raha ny andro androany mba ahafahantsika hiteny eo anatrehan'Andriamanitra hoe misaotra Andriamanitra noho ny fahasoavanao. Nahoana ny tsoa ataontsika izany. Antsika androany misaotra an'Andriamanitra noho ny fahasoavany izay miasa teo amin'ny fiainanao. Tsy namela antsika ho irery. Alleluia. Mijery antsika. Amen Jesosy. Fahasoavana manaraka isan'andro. Anaraka isan'andro.
Fampipiainana no anaraka anao fahasoavana sy Jesosy rehefa tsy nampanarahananao ihany ndriavana ny fampiteam-piainana sy ny faharavana rehefa tsy nampanarahananao tsony ny fahafatesana satria efa nentiny Jesosy teo ambony azo fijaliana izany rehetrarehetra izany ndriavana nentiny teo ny ozony nentiny teo ny fampiteam-piainana rehetra sy ny zavatra ratsy rehetra ny ratitra-po ny alahelo ny faharavana sy ny ozona rehetra efa nenjera tao amin'ny Jesosy daholo reny rehetrarehetra reny ary rehefa tsy nampanarahananao ihany reny dia androntsika hiteny androany tahaka ny Davida hoe hitoetra ao hatramin'ny Jehovah andro lava. Amen. Saravana tena mahavarinana ary tena isaorako an'Andriamanitra fa tena lehibe Andriamanitra ry havana malala. Matoritsika ny alina ry havana dia amin'ny alina intsika matory arivotsika rerakitsika noho ny asa aman-draharaha sy ny zavatra maro ataotsika mandritra ny tontolo andro dia isaky ny atoritsika dia miteny foana hoe reraka zany. Renao mihitsy ianao hoe raha zao ianao mbola hanohy ianao zavatra tsy vitanao tsony satria ny vatanao tena tsapanao mihitsy hoe reraka ianao fa rehefa tonga ny maraina ry havana malala dia mahavarina fa tonga indray ny hery vaovao dia vonina indray ianao mifoha ianao maraina dia lasa indray ianao mandeha anao ny asanao andavanandro dia vitanao indray ny asanao mandritra ny tontolo andro satria nomena hery vaovao indray ianao ahafahanao miasa. Aleloia. Dia misaotra an'Andriamanitra hoe misaotra Andriamanitra fa tena nandritra ny aliny tena tsapako mihitsy fa namery anahy vaovao indray ianao ao anatin'ny toromasitsika ao. Misy Andriamanitra tena mikarakara ny fiainantsika, misy Andriamanitra tena manome antsika hery. Matetika rehefa any am-piasana dia vao tonga any maraina dia misy olona menomenina foana vao miditra maraina dia fa menomenina reraka zany ohatrany hoe forsena izy ryavana ho tonga eo eny tena teren'ny fiainana tokoa dia tena hoe vao manomboka ny tontolo andro dia fa
tsisy afa-tsy komenomenoman fa zany avana manaina ny tontolo androko ny foa mare izay misaotra Jesosy fa navaozinao indray ny heriko nandritry ny alina dia afaka andeha hiasa indray andro any raha zao any tsy nomenao hery fa ny heriko maly ihany no mbola netiko amin'ity androany ity dia tsisy ninina vitako androany Andriamanitra kely avana tena mijery atsika ny fiainantsika rehetrarehetra jereny hatramin'ny atsipiriany haleloia dao tsika hisaotra an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao afaka mba misaotra an'Andriamanitra ve ianao noho ny fahasoavany eny nananganany atsika ho zanany tamin'ny alalan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana andaontsika androany hisaotra an'Andriamanitra rehefa namalala andaontsika androany hiteny hoe misaotra Jesosy fa natsanganao ao zanakao lehibe zany fahasoavanao zany Andriamanitra sakatry ny sain'Andriamanitra zany fahasoavanao zany tsy hitako n'aiza n'aiza fa hitako ao aminao Andriamanitra samby tsika antsoina hoe zanak'Andriamanitra iavana fa sambarany zany tsy fampianany zany iza moa zay zany Jesosy eo haleluia iza mihotrany amin'ny falebiazana zaho lay tsy menika Naduto sisa iza zay arako aminao Debula famitratona Kuni fasa fana Temulani famija Puna Tekuni fanu tunana Izantuana Tisazuarina Mina Yakini fani biazana
Siruna, Litana Vakilina, Yafana Sagana, Uzaraka, Yafana Sagana, Uzaraka. Amen, Jesosy. Misaotra anao zay Andriamanitra. Fa olona tsinitsininsika reto. Tsisy mendrika na dia iray azy. Fa mahavariana fa miantso ny tsy mendrika Andriamanitra ry hafa. Miantso ny tsy mendrika Andriamanitra mba ho atao mendrika. Miantso ny kely Andriamanitra mba ho alem-piazana. Miantso ny maloto Andriamanitra mba ho diovina ry hafa na malala. Miantso antsika Andriamanitra mba ho afaka hanana njara ao amin'ny fanjakany. Na miantso antsika Andriamanitra mba ho afaka ho diovina amin'ny rahan'i Jesosy ry hafa. Mba afaka hanatrika azy, afaka mba hivavaka aminy, afaka mba handray fahasoavana avy aminy, na dia tsy mendrika azy tsika ry hafa na malala. Mahatao antsika ange ry hafa na Jesosy tahaka ny ahoana tsy afaka hiteny aminao ny tombam-bidiny izany aho. Tsy afaka hiteny aminao aho ohatrinona ny tombam-bidiny rahan'i Jesosy, ny gotra hita amin'ny rahan'i Jesosy latsaka teo ambony hazo fijaliana. Tsisy tombam-bidy afaka mahalaza an'izany ry hafa. Satria ny vola aman-karena tsy afaka mahasasa fahotana, tsy afaka mampadio ny fahotana sy ny fampetipetena. Fa ny rahan'i Jesosy no afaka manadio ny fahotana ty izao tontolo izao ity. Haleloia. Anizaniza tonga ho aminy afaka diovina amin'ny rahany ry hafa na malala. Tianao Jesosy ankalaza ny Pasika isika. Ato anatin'izao fankalazana ny Pasika izao mihitsy ry hafa. Eto mihitsy mila matsiaro hoe hatraizan'ny fitiavan'Andriamanitra antsika ry hafa na malala. Tahaka ny ahoana ny dingana nataon'Andriamanitra, ny lalana nalehan'Andriamanitra raha mity antsika. Kamo ny olona manatona an'Andriamanitra, kamo ny olona manompo an'Andriamanitra. Raha vao misy zavatra kely fotsiny, voalavidavitra fotsiny ny lalana, voasarotsarotra fotsiny ny lalana, dia ozy ny olona hoe tsy vitako izany. Za tsy anao, tsy natao anahy izany. Fa Andriamanitra ry hafa namonjy antsika, tsy misy zavatra afaka natao nanakana azy. Tsy nisy afaka nanakana an'Andriamanitra. Tsy hamonjy antsika na dia lalana lavitra aza amin'ny alehany. Tsy maintsy nahafoy an'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana izy ry hafa na malala. Misaora an'Andriamanitra ianao androany. Misaotra Jehovah fa tsy afaka nisakana n'izanizy ianao namonjy anahy. Misaotra Jehovah fa na dia ny fitiavanao an'i Jesosy aza tsy afaka nanakana anao, tsy hamonjy aho. Tian'Andriamanitra ange ry hafa na Jesosy. Zanany ane ry hafany latokany ary tena tiany. Teo akaikiny fony iresahany isanandro. Fa na dia ny fitiavany an'i Jesosy azy tsy nanakana anazy, tsy hanolotra an'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Mba ho fato antsika, ho fato anahy dia ho fato anao. Haleloia. Totsika androany teny ao anatrehan'Andriamanitra Jesosy io misaotra anao. Nalatsaka izany rahan'i Jesosy izany, nalatsaka izany ry havana ho famonjena anazy, ho famonjena anao. Betsaka ny olona mamela an'izany raha izany ho raraka tany, tsy mirarahany tombam-bidiny izany akory. Fa ianao androany teneneo za Jesosy, ny rahanao tsy avelako raraka tany, tsy avelako isy ho verina dia gotra amin'ny rahanao Jesosy malala. Fa raisiko satria raha tsy nisy amin'izany atsy voavony Jesosy. Raha tsy nisy amin'izany aho dia very aho ohatr'izao. Taizany nalehako, inona no mety ho fiainako afaka mba nanana fanantenana vety izaho. Ty fiainako efa potika sy rava, efa very, mety afaka nanantena ninina fiaza Andriamanitra raha tsy teo ny rahanao. Atsika androany teny raisiko ny rahanao Jesosy, ikorina ao anatiko. Haleluia.
Yan sampy aminao. Ampotry ny azo fijaliana tompo. Eo amin'ny ankona androany. Afaka ataonao amin'ny fandoliana mihitsy zany izany. Mirazana latsaka tompo. Tsy raraka tany. Fa horaisiko ikorina sanatko e. Anadioa. Ity amin'ny sosio. Kansampy aminao. Ampotry ny azo fijaliana amin'ny sosio. Eto amin'ny koa kita latsiano tompo. Kami mengatakan orang Yesus dikulinan anak anak-anak Yus anak-anak papit-pitina anak julu kan pautanan ninja anak secara dari turis anak baik pananya kanorin saben Yesus yo ibu baju satu turui Alam kuano Mufusi yang demikian Aku balaca Nandu manusia Unaiskioni razanala Aksaya Kanadiuai Sakti yang tubalai Jerusalem Magababang Hain sana Unaiskioni razanala Aksaya Kanadiuai Padiano ba? Padiano ba lang dyan sa nababagaw? Jesus malam. Sami mivavaka amin'izao fotoana izao tenena raisiko ny ranao Jesosy. Raisiko indray ny ranao androany hanalan'ny fampetipetena ny vola. Raha mahita vola be ianao androany tsy afaka hanambela ny fahotanao. Tsy afaka hanalan'ny fampetipetenanao ry havana malala. Raha mahita rano farak'izay madio ianao androany na mahita savony faran'izay manadio eto amin'ity tany ity. Tsy afaka hanala ny fampetipetenanao zany. Fa tokana ihany afaka hanala sy hamela ny fahotanao. Ry havana malala, teny rahan'i Jesosy agnatao androany. Raha tsapanao mihitsy mila vita fihavanana amin'Andriamanitra ianao.
raha tsapanao mihitsy mila tena mifanakaiky amin'Andriamanitra ianao, mila miditra amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao. Raha tena renao fa tianao henon'Andriamanitra ny vavakao, tsy tianao intsony izy efitra mampisaraka anao sy Andriamanitra, ka mahatonga anao indraindray manontany tena hoe aiza ianao Jesosy, fa maninona ny tsy renao, maninona no mivavaka nefa tsy hitanao, satria mbola tsy niasa teo aminao ny rahan'i Jesosy nanadio, satria mbola tsy niasa teo aminao ireo fanamalana. Ny rahan'i Jesosy nikorina namela ny fahotantsika rehetra, nanadio ny loto ny fahotana rehetra, nanala ny fampetipetenana rehetra, ka mahatonga antsika mbola tsy mahita ny tavan'Andriamanitra. Fa raha tianao nahita ny tavan'Andriamanitra androany, andaontsika androany teny eo anatrehan'Andriamanitra Jesosy mamindra fo amiko. Aoka ny ranao ikorina ny anatiko, haleloia. Aoka ny ranao ikorina ny anatiko Jesosy. Amen.
Amen, Jesus. Hallelujah. Amen, Jesus. Amen, Jesus malala. Inona mono mba ataontsika ravana ary na mihitsy zany izany hoe ilazao ny famonjena ireo izay tsy mba nahafantatra, ireo izay tsy mahalala. Fa mandraky ty ny andrano mbola misy ny tsy mahafantatra ry havana, mbola misy ny tsy mahalala ry havana malala, hoe mahato azy teo mbola azo fijaliana Jesosy. Ary ny tena mampalahelo na ny olona efa nahafantatra taloha azy lasa miezaka miala to tsy te hahafantatra, na ny olona efa nivavaka taloha azy to lasa miverina indray miova hevitra dia miteny hoe kay tsy marina kay izany. Tsy mora angela avana ny asa miandry atsika, tsy mora satria ny tsy mahalala mbola hampahafantarina ry havana malala. Fa ny mahalala koa kanefa niala, kanefa niova hevitra, niemitra, mbola mila averina kory. Androany ato anatin'ity pasika ity, ato anatin'izao seminaire izao, dia mba mitenenenao amin'i Jesosy hoe Jesosy aho tena hiteny aho, tsy angina Andriamanitra fa hizoka-bava, hiteny ny famonjenao amin'ny olona rehetra izay hitako Andriamanitra, izay ahafahako miteny, izay ahafahako mizara dia ho lazaiko, satria tsy mora zany mitory, tsy mora zany miteny eo anatrehan'Andriamanitra, eo anatrehan'ny olona hoe za raiso Jesosy ho tompo sy mpamonjy anao zany. Tsy mora ny miteny an'izany amin'ny olona, tsy mora ny manambara an'izany amin'ny olona, fa Andriamanitra ny hanome hery antsika rehetrarehetra. Misaotra anao izay Jesosy, mankasitraka Andriamanitra ny amin'ny fotoana rehetra nahafahany niaraka teto androany tao anatin'ny fiterana Jesosy malala. Misaotra anao izay Andriamanitra fa namangy ianao, nikasika ianao, nijery ianao, nitsinjo ianao. Aleluia. Namangy ny tsirairay avy ianao Andriamanitra, apetraka aminao toy ny fotoana rehetra Jesosy, apetraka aminao ny seminaire-nay Jesosy eo, fantatra efa tsy falany devoly amin'izao fotoana izao, ary manao ny fomba rehetra mihitsy hanakatsakanana amin'izao seminaire izao Jesosy. Fa nefa tsy ny ahafalany devoly nataonay, fa fantatra efa mahatezitra azy mandrakariva ny hetsika izay atao eto Andriamanitra, fa izay anao izay ahafany anao ho ataonay io Jesosy. Apetraka aminao ny toy ny fotoana rehetra, ny toro-teny, ny sabatanay, ny seminaire-nay mandritry ny herinandro, ankininay eo ampelantananao Jehovah-Andriamanitra. Ny asan'ny devoly, ny asan'ny maizina rehetra, ny fanakatsakanana rehetra, didina soloana amin'ny alanao Jesosy Kristy tompony sabata, tsy manakely, tsy manapahefana ato anatin'ity fotoana ity mandritry ny herinandro, fatoranay amin'ny rano Jesosy mihitsy ny tanana sy ny tongotry ny devoly, tsy afaka mikitikitika ny fitaovana rehetra, tsy afaka mikitikitika amin'izao fotoana izao, tsy afaka manakatsakana sy manembatsembana hatrany amin'ny connexion, hatrany amin'ny telefôny, ny sambatan'olona sy ny isan-tokantrano, didina amin'ny ranao Jesosy, tsy manakely, tsy manapahefana ny devoly, fa nafaly ny devoly na tsy faly, tsy maintsy vity seminaire ity amin'ny anara-maherinao Jesosy no angatahana an'izany. Ary ao anatin'izany seminaire izany Andriamanitra dia izy fanahin'olona indray ho kasianao. Eny Jesosy, ny olona vaovao ho kasianao, fa izahay koa ho ampitomboanao indray ny avo Jesosy ny fitiavana ianao, ny voninahitra ny eo anao. Misaotra Jehovah-Andriamanitra. Aleluia. Amen. Taontsika tiry manana antsika ny fotoana hidirantsika ao anatin'ny fitoriteny amin'izao fotoana izao ho voninahitra Andriamanitra. Taontsika androany hiteny Jesosy ty fiainako ty efa potika sy rava raha tsy teo ianao Jesosy malala. Aleluia. Amen.
Jesosy malala misaotranao zay Jesosy a
amin'ity fotoan'androany ity. Isaoranay ianao Jehovandriamanitra ny fitahinao ny fiainanay ka tonga eto indray zay androany raha natanteraka sy anatotosa hitandrina zao andro sabata masina izao. O Jehovandriamanitra tsy toa dia raha ina sy akalazaina ny anaranao, akalazaina isan'andro ny anaranao Andriamanitra ny amin'ny fataterahana zao fotoana zao, misaotra ny amin'ity andro sabata ity fa tena hoe tsy takatry ny sainay tokoa Andriamanitra izany fitiavanao anay izany. Androany Jehovandriamanitra tafavory eto indray izay tsirairay avy izay mpanomponao. Eny Jehovandriamanitra tonga eto izay hitady ny fanatriana. Androany Jehovandriamanitra meteza indray ianao isaorananao aloha ny tahinao an'izay fotoana izay mitirana eto anatin'izany fanatrianao zany. Amin'izao fotoana izao Andriamanitra amin'ny alalan'ny toriteny dia metezako ianao Jehovandriamanitra mba omba ny tsirairay avy amagy ny tsirairay avy ny tokantrano any tena hoe vangion'ny fanatrianao dia tafio ny herinao Andriamanitra tsy toa androany izay dia mangataka aminao sy ny tananao mahery hiasa amin'ny fomba tsy takatry ny saina. Mamangina ny tokantrano any ianao Andriamanitra, mamangina ny isa tokantrano ny toerana rehetra izay mandray an'izao live zao Jehovandriamanitra dia tafio ny herinao ny tsirairay avy vangio kasio hitsampy fitandremana amin'ny Pasika izay hiaina n'izany tontolo herinandro ny ainanao zany Jesosy malala. Mangataka aminao Jesosy amin'ity androany ity hoe ianao atotosa sy atateraka ny zavatra rehetra. Atoka Jesosy malala fa tsy mba misy alamaina zay rehetra tonga eto androany. Hiomana sahady zay hiditra amin'izany Pasika izany dia zao sahady dia efa kasio torotoroy ny fo amam-panahinay ahafahanay hanana toe-po-toe-panahy hiatrika an'izany Jehovandriamanitra. Saotra Jesosy malala dia raha laza saotra sy voninahitra ho anao hatramin'izay dia mandrakizay. Mehoery ny mpitoroteny mangio ny isa tokantrano isam-batan'olona azavelanao hiala maina eto izay Jesosy fa hivimbina tokoa ary hiaina sy hisitraka an'izany fahasoavana lalovana amin'ny andro sabata izany dia izany fitsaharana sy fiadanana ary fahafinaretan'izany. Saotra Jesosy isaky ny fehezanteny iray rakofy amin'ny rahanao mba ho sambatra aloha alely hitsatoka anatin'ny fony tsirairay avy fa tena hoe ho tanteraka ty anatin'ny fonay ho fiainana mandrakizay ny tenin'Andriamanitra. Misy saotra Jesosy malala. Halleluia. Amen. Anao irarantsika mialohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra manasa anao fotoana hoditsika ao an-tranony ray zao afatoy ao an-tranony ray ny fifantohanao rehetra ry havana. Fotoana fodinao ao an-tranony ray zao ry havana malala. Amen. Iray menakaiza Moses anako izay isanadisanandro ny famondram-pony ianao anety tsy afaka fa ianao tsy neto hoe andao vetivety fijanena no manafety foetsy malala tsy zanakadala fa minianao mivoaka ny vala fa ianao tena tiny sy fotsarina zany aneny antony avy fa roavy ny andro iverenanao fitianeny ao an-tranoa
lefaniray ray tokaniray Jesosy anilay zatrizay tonga izy hitady sy amonjy ny very faramody anao tsy manire fa ianao milamino Jesosy laino fizaneno lalaminy tena lefaniray lay tokaniray Jesosy anilay zatrizay tonga izy hitady sy amonjy ny very faramody anao tsy manire farao avy ny andro iverenanao fitanenao antranoa rovinyanao voavy rovinyanao vomagnody rovina fanotrope fasasatsanat iadininadara rovinyanao voavy rovinyanao vomagnody rovina fanotrope fasasatsanat iadininadara Halleluia. Arenao rovina no avy efa miandroko ny dadanao. Halleluia. Tompotsika menakavy falibe mahita anareo falibe miana aminareo eto androany dia raha batsika tsirairay avy natratrandray an'izao andro sabata fa finaretana izay antenaiko fa azahoanao hery ary azahoanao fahasoavana avy amin'Andriamanitra ravana malala. Androany tsika dia tahiny Jesosy tsika rehetrarehetra no rehefa ampiarahaba kely tsika tahiny Jesosy tasoloha Halleluia. Dia raha natsiny amintsika moa fa mety somary hafahafa kokoa ny fahenonao ny feoan'ny fandarana androany fa rehefa nomboka mihitsy ny fandarana dia lasa nisy tsy nety indray le fitaovana anankiray somary midobodoboka kokoa fa nefa zao ny zavatra tsara fantatrareo everiny devoly fahasakana ny fitombavaka tsika zany na io tsara daholo ihany angambonareo mety somary niova no nisanandro fotsiny fa Andriamanitra koa tsy mamela antsika hiala-maina zany ary ianao koa tsy hiala-maina raha tonga eto ianao androany dia zany miteny anao tsy hiala-maina zany ianao andray fahasoavana tokoa anenao tonga soa ianareo ato amin'ny fandaharana andramoka izao raha zay ianao vao tonga eto miaraka aminay teteny aminao izy kisendrasendra natongavanao eto raha efa paketo koa ianao tsy kisendrasendra koa natongavanao eto arabaiko manokana aloha satria miditra amin'ny andro voalohany amin'ny seminaire tsika androany seminaire izay mitondra ny lohateny hoe iainako ny Pasika. Halleluia. Iainako ny Pasika satria ity taona 2024 ity zavatra mahafinaritra ny fandaharan'ny andro ny fotoana ny tsika moa dia tsara fantatsika fa tsika dia mino fa Jesosy dia maty zoma. Halleluia. Jesosy ny atsika maty zoma ary manaraka tsara nyity taona ity mihitsy ilay programa
ary dia rehefa zay mba namangin'Andriamanitra manaova ny seminaire ty dia andao mba tracentsika andao mba hiainantsika izany hoe ohatsy ny ahoana re zany herinandro farany ny atrehan'i Jesosy hiatrika fahafatesany zany dia mba ho jerentsika izay manomboka androany hifarana amin'ny herin'ny androany zany hoe ny zomantsika dia hiatrika amin'ny paska ny zoma alina alin'ny paska alivavaky ny paska dia mifarana amin'ny sabata zao zany inona ny zavatra nitranga amin'ny sabata heriny zany ho avancentsika kely ny lahady satria raha maty Jesosy ny sabata iny zoma iny dia amin'ny lahady amin'ny andro tsika zao zany tokony hitsangana izy ka ny toroteny momba an'izay dia ataontsika amin'ny sabata heriny androany ho avancentsika kely satria ny lahady moa tsika efa samy tsiôny eto daholo tsara fantarao mandritra ny herinandro sika misy fandarana isan'andro sika tsy misy rehefa lahady fa raha-pitsika misy satria maninona ao anaty seminaire-ny paska sika anaty fiomanana amin'ny paska sika dia raha-pitsy koa tsika dia hijery hoe inona nataon'i Jesosy inona ny ainan'i Jesosy rehefa lahady fandroano tsika hiaina ny herinandro milohan'ny paska ndao ary tsika miarabana rehetrarehetra aloha Sandola Itody Raonisoa Miantantony Mampionina Rodine Marie Marina Tiana Vololona Nirina tsy vahiny tsoa Vololona Nirina sao dia mitinareo hoe tonga soa eto aminay raha vafy efa paketo izy efa ninviteny ilanto Nirina tonga eto izy dia efa miaraka amintsika eto Vololona Nirina zany efa tsy vahiny tsoa zany Nirina Marijo tahiny Jesosy ihany koa Rantanina Marie Charline Angèle Pages Jesosy Noeriko Kodanela Soameva Miria Artisanay de Madagascar Itody Raonisoa Eliana Miariniaina Lanto Nirina Antra Clarisse Rolianisy Jesosy Noeriko Marie Jo Berge Sava Jesosy Mpandresa sy ny apôstôly Artisanay de Madagascar hatrany ambony any izay mety tsy voaravaka dia ialana tsiny dia tahiny tompo tonga soa daholo isika mianakavy tiana rakotoary zaka tojo Jesosy mandrakizay tahiny tompo Erikaraka Ando Andry tahiny Jesosy tsika rehetrarehetra tahizary Jesosy zao aloha raha-pitsika misy fandarana isaky ny amin'ny 7 roa sasany takany mahazatra amin'ny zoma misy fandarantsika milohan'ilay fandarana amin'ny 7 roa sasany alina ohatry mahazatra any amin'ny 7 ariva antsika dia efa manomboka ny fotoam-bavaky ny paska sy ny fandraisana fanasan'ny tompo tahiny tompo Marina Tianasy Lovletina ianareo izay maniry hiatrika paska araka aminay raha vita batisan'ny rano ianao raha efa vita batisan'ny rano na ataiza na vitana batisanao dia faly mandray anareo zay hiary hitandrana amin'ny paska afaka manao miaraka aminay ao anaty fandraisana fanasan'ny tompo izay tanterahantsika ao anaty Zoom anareo izay ho avy aty moa dia miaraka aminay atao tokantrano izay tsy miaraka aminay dia ao anaty Zoom isika nandray fanasan'ny tompo aleloia afaka manaritsy hanavahana n'izy zany efa vita batisan'ny rano dia afaka mandray raha tsy vita batisan'ny rano afaka manatrika an'ilay fotoam-bavaky ny paska fotsiny dia mandefa 5 PM fa dia amin'ny zoma amin'ny 7 ariva ianao andefasana liana Zoom afahanao miditra misaotra anareo sahady izay hahafoy vola makarena hahafoy fotoana amin'ny déplacement anareo akaty antranonay amin'ny zoma ho avy zao hiara hitandrana ny paska sika sy hitandrana ny andro sabata dia ataovy izay atongavanao aty tonga aty aminay nareo tsisy fanatitra tsisy vola aloha tsisy inona atontsika miara mifaly amin'ny fanatrehan'Andriamanitra misaotra ny aina aleloia mankasitraka tahiny tompontsika rehetrarehetra ary tahizary Jesosy tamin'ny herinandro mialohan'ny paska mahakitena androantsika amin'ny filazantsarany Jaune filazantsarany Jaune toko 12 andininy voalohany hatramin'ny 5 no raisintsika androany filazantsarany Jaune toko 12 andininy voalohany hatramin'ny 5 amin'ny anaran'i Jesosy andininy voalohany misaotra Marina Tianasy aina akasitraka anareo aleloia ary rehefa enemana sisa ny tsy tonga ny paska Jesosy dia tonga tao Betania izay nitoeran'ny Lazarosy ilanatsangany tamin'ny maty aleloia rehefa enemana sisa no tsy tonga ny paska ohatry ny androany mihitsy enemana tsy hahatongavan'ny paska tsara fantatreo fa andro hariva io zavatra Jesosy nitoeran'izy mantsy hoe dia nanao fanasana ho an'i Jesosy tao izy ary raha Marta nanompo fa Lazarosy ny anankiray tamin'izay raha mipetraka ninana tamin'ny andro sabata io andro
ohatrany androany fa efa avy nitandrina sabata Jesosy taiza izy nitandrina sabata ndao aloha vakitsika kely ny eo ambon'io teny eo ambon'io Jaona 1:10 anaran'i Jesosy. Ary Jesosy tsy nandeha niariary teny amin'ny Jiosy intsony fa niala teo izy nakany amin'ny tany akaiky ny efitra ho any amin'ny tanàna atao hoe Efraima ary nitoetra tany izy sy ny mpianatra. Jesosy zany tsy afaka nitandrina sabata tany am-piangonana intsony tany amin'ny sinagoga intsony satria tamin'ny teo Jesosy dia nanomboka niafinafina amin'izay Jesosy tsy dia nisehoseho tsy niariary. Lesona voalohany aza miariary be ianao alohan'izao Pasika izao. Aleloia. Fotoana fanetretena nilaina amintsika mialohan'ny Pasika. Aza miariary, aza misehoseho. Tsy manina mihitsy ianao tsy manova photo de profil ianao amin'ny herinandro ity mialohan'ny Pasika, manana fahamasinana, manana fanetretena. Tsy dia niariary intsony Jesosy Ary niala teo izy dia taiza izy nakany any efitra. Tany efitra Jesosy nitandrina sabata tamin'izany, tany akaiky ny Efraima. Satria ny olona ry efa miomany nisambotra azy. Mbola tsy tonga fotoana hozy Jesosy. Dia avy nitandrina sabata zany Jesosy dia jerenareo ny olona 550 ary efa akaiky ny Pasiky ny Jiosy ary maro ny avy tany an-tsany niakatra ho any Jerosalema talohan'ny Pasika mba hanadio ny tenany. Hitanareo ny olona tamin'izany miala avy any an-tsaha. Misy mihitsy manatsahatra ny asa aman-drahany tamin'izany. Misy tamin'izany nanatsahatra ny asa aman-drahany sy ny fifaneraserany tamin'izao tontolo izao fa niala tany amin'ny toerana nisy azy dia nandeha nakany Jerosalema hitandrina ny Pasika. Herinandro mialoha herinandro fanamasinana tena antsika ity herinandro ity. Inona moa ny endriky Jerosalema? Ny endriky Jerosalema dia endriky ny fanatrehan'Andriamanitra. Jerosalema dia tsy mitovy tamin'ny tanàna rehetrarehetra fa ny finoan'ny Jiosy dia ao Andriamanitra. Aleloia. Miakary ianao makeo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra amin'izao Pasika izao. Miakary ianao mialohan'ny Pasika midiova ianao. Aleloia. Ity herinandro ity aza vela mahakasika anao ny faharatsiana, aza vela mahakasika anao ny fahotana, aza vela mahakasika anao ny fampetipetena, miala mihitsy miezà. Eny, na hamoizanao zavatra anankiray tsy maninona. Ataovy izay hanananao fahamasinana, toe-panahy araka an'Andriamanitra, ambony be mihitsy ny ara-panahinao. Ny ao Jerosalema dia endriky mandeha miakatra. Voalaza amin'ny tena marina hiakatra ho any Jerosalema amin'ny toerana ambony. Miakara ny niveau spirituel anao. Aoka hiakatra ny ara-panahinao amin'izao herinandro mialohan'ny Pasika izao. Maninona moa no hoe rehefa enemana. Io andro io rehefa enemana, zany enemana zany ahelinandro. Araka ny tenena taminy hoe vita ny sabata. Nanomboka isakafo amin'izay Jesosy. Ariva ny andro. Io arivo io zany tsy sabata intsony fa efa lahady. Satria amin'Andriamanitra any amin'ny famaronana dia ny andro ny alina aloha izay vao ny andro dia io ny ten'Andriamanitra izay ny atao hoe andro anankiray. Aleloia. Zany hoe sabata alina zany anaovana ity sakafo ity dia efa lahady maraina. Lahady andro voalohany. Latsinainy, talata, larobia, lakamisy, ny andro fahaenina dia ny zoma. Ny zoma nefa ny Pasika. Enemana sisa tsy ho tonga ny Pasika, Jesosy dia tonga tao Betania. Izay ny toeran'ny Lazarosy ilay nitsangana tamin'ny maty, misy azy telo menada. Ny herinandro farany ny ainan'i Jesosy tamin'ny fahavelomany ry havana dia ny fidianany ho eo akaikin'izay tiany sy izay tia azy. Nifidy Jesosy toerana nahazatra azy. Hitanareo rehefa miaratsiny fa mankididididiny io fa hitantsika rehefa manao ny seminaire tsika vao hitanareo fa ny toerana nalehan'i Jesosy nandritra ny herinandro farany alohan'ny hafatesany, alohan'ny nanolorana azy dia toerana nahazatra azy avokoa. Tsy nandeha tsao zany Jesosy andeha ho any Dekapolisy, andeha ho any toerana maro hoe mbola fa zavatra efa mahazatra azy. Io Betania io dia toerana farak'izay nahazatra an'i Jesosy. Matetika ny tanàna Betania dia voateny tamin'ny taon'ny filazantsara satria Jesosy ry havana avy any amin'izay toerana lehany ka rehefa ho any Jerosalema Jesosy
dia ao Betania foana izy no mivantana. Ao Jerosalema dia tsy misy fandrimba intsony, tsy dia misy trano azo andriana sy hivantanana. Ohatry ny hoe ao Antananarivo zany tsika dia aty Ambatofotsy tsika no efa zatra amin'ny vahiny, ohatr'izay ilay izy. Ohatry ny hoe aty aminay zany nareo avy any Eoropa dia makao Paris aloha nareo, ao aloha nareo no mivantana, zay vao tonga aty aminay. Ohatr'izay zany ny tantaran'ny Betania. Betania sy Jesosy zany tsy afa-nisaraka mihitsy. Fa isaky ny hoany hiakatra ao any Jerosalema Jesosy dia miantsona kely ao Betania izy no matory dia miainga izy maraina dia hitandrina sabata. Betania, fivantanan'i Jesosy isaky ny hiakatra any Jerosalema. Ina moa ny hevitra zany teny hoe Betania? Tsy dia zavatra ngeza be zany Betania zany. Amin'ny teny arameana zany Betania zany dikan'izany dia hoe trano-pahantrano. Trano-pahantrano. Amin'ny teny jiosy indray dikan'izany Betania zany dia hoe tranon'ny fifankatiavana, tranon'ny fisakaizana, tranon'ny namana. Dia tsy tonga fotsiny tao Jesosy. Za maniry herinandro mialohan'ny Pasika zao, fotoana anokanan'i Jesosy fotoana ho an'ny olona tia azy sy tiany. Miantrano aminao Jesosy, aleloia. Ataovy miantrano aminao. Ianao le oka le ho Betania, le toerana mahazatra an'i Jesosy, le misy ilay tiany. Trano-pahantrano ozy ny an'ny arameanina. Tsy maninona zany. Jesosy raha teo ny teny, aloha kosa izy miditra any amin'ny trano misy fahoriana, zay miditra any amin'ny trano misy fifaliana. Ary raha trano-pahantrana ny idiran'i Jesosy, mo heverinao fahantra mandrakizay fa zany olona zany. Aleloia. Ny tanàna nahazatra azy, tanàna mahafinaritra azy, sy ny tanàna sy ny olona nahafinaritra azy no niarahan'i Jesosy. Nanomboka tamin'ny tao anatin'ny herinandro mialohan'ny afatesaka. Tsy hoe temba hifanakaiky, temba hiaraka farany. Ho avy ny pot d'adieu. Raha mijery isika ny amin'ny Luka 4:20. Luka 4:20 mbola tao Betania nge Jesosy no nijanona farany teto tany. Ianareo Luka 4:20. Luka 24:50 no ten'Andriamanitra. Ary Jesosy nitondra azy hatrany Betania dia nanaratra ny tanany ka nitsodrano azy. Ary mbola nitsodrano azy izy dia nisaraka taminy ka nakarina ho any an-danitra. Hitanareo fa hiala teto tany Jesosy mbola Betania nitsahany tongony farany. Aleloia. Za maniry mba tena teneno mihitsy androany, maniry mihitsy ianao tokantrano. Vity ty toriteny ty, hosory ny tokantranonao. Ataovy hoe Betania ny anarany, vila Betania. Aleloia. Dia mivavaha ianao hoe Jesosy mandalova eto Betania. Herinandro mialohan'ny Pasika Jesosy. Fa za miteny anao fa raha mangy anao ao Betania Jesosy, raha ivily ao aminao ao Betania Jesosy, tsy amin'ny Pasika ihany ianao no toritory fo. Tsy amin'ny Pasika ihany ianao natsapa fanatrehan'Andriamanitra. Fa mandritra ny herinandro ny Pasika. Tsapanao sorenao zany fanatrehan'Andriamanitra. Ary nisy zavatra nitranga tao. Ny olona tao a Betania koa, anisan'ny nalaza indrindra mponina tao a Betania tamin'ny andron'i Jesosy, voalaza matetika dia tao an-trano Lazarosy sy Marta sy Maria. Ary rehefa maty nge Lazarosy dia ozy izy ny fiteny loatra hoe ozy le olona nilaza hoe Jesosy marary le tianao. Aleluia. Voalaza ny tenin'Andriamanitra fa izy teny menan-dareo dia tena tiany Jesosy ary tena tiany Jesosy. Ary raha nandalo tao Jesosy androany, nanao fanasana izy. Aleloia. Tokony hisy zavatra hitrangako ao. Reto mpianatra reto, reto izy teny menan-dareto, tsy dia tena mbola tao an-tsainy. Hoe ty Jesosy ty ny aika ho faty. Tsy mbola fatany nge ny andro hafatesan'i Jesosy ary tsy mbola nentina anaiky mihitsy ny eritreany hoe tsy hoe ho faty Jesosy. Io ny fotoana farany nefa hidiran'i Jesosy ao an-tranony. Aleloia. Fa izao, reto izy teny menan-dareto koa tsy nandisy fanantenana an'i Jesosy. Na dia tsy nahafantatra ary zany Lazarosy sy Marta sy Maria hoe ity ny andro farany raha tenenina antsika androany.
raha ny tenenareo androany aloha farany tena kanaova nisy fiomanana hafa tena zavatra ngeza be tena tsy haiko tsony raha am'izao andro tsika zao makapaka sary de makapika bady de misy maka filma de misy voninkazo manodidina trano de misy tapirozy tsy fantatro tsony fa tsy ny lazain'ireo fa io ny andro farany idiran'i Jesosy tao. Zareo nge fa zatra makeo zareo mieritreritra amin'ny herindray zao Jesosy ho avy eto ngamorena fantatra fa ho faty Jesosy amin'ny zoma fa izao ny zava-mahafinaritra. Alleloia. Nanao fanasana tao hoan'i Jesosy zareo isaky ny tonga Jesosy, isaky ny mivantanao Jesosy, saika isan-kerinandro satria hiakatra anao sabata ao amin'ny sinagoga ao a Jerosalema Jesosy, isaky miakatra ao Jesosy, ny anisan'ny zavatra mahafinaritra ny Jesosy miditra ao an-tranon'ny Lazarosy dia misy fifaliana foana ao anomanany zareo sakafo foana, tsy mba ataony zareo mandalondalo fotsiny. Fotry reny mandray vahiny tena mahafinaritra be tena iomanana. Jesosy rehavana tena tia miditra any amin'ny tranon'olona miomana sy mifaly amin'ny fahatongavany teteny anao an'izany ihany koa. Manomboka androany isaky ny zoma hariva omany foana ny ao an-tokantranonao, omany foana ny fonao, atao voatra ny fety be foana fa tena fety be ange ny andro sabata rehavana ary mahatamana ny Jesosy ny olona mazoto mampandroso azy sy manao fanasana. Jesosy tia misakafo angalany Jesosy tsirony mihitsy zany misakafo ary Jesosy de milaza zavatra ny apokalypsy miteny ino efa mijoro ambaravarana raha misy mandre amin'ny feo akozy izy mandondona raha misy mandre amin'ny feo de hampandroso azy de nefa rano io hiary sakafo. Jesosy tsy hoe tendan-kanina fa Jesosy tia misakafo. Eo ny fotoana tena afahana miresaka, afahana mifankalo hevitra, fotoana mahafinaritra ho an'ny Jiosy zany mipetraka. Ny Jiosy rehefa misakafo dia matory ohatr'izao, matory amin'ny tany ohatr'izao dia sady mihinana, tena mifangalany zareo fotoana mahafinaritra zany, tsy sakafo vary mitsangana fa tena misakafo zany zareo fotoana anankiray tsy sakafo ihany fa fotoana anankiray mahafinaritra. Tena hoe misy partage ao, misy fifandraisana am-po mahafinaritra ao. Dia jerenareo Jesosy tsy hoe io foana, tsy hoe voalohany teo fa izy teny menada tsy leo mandray an' Jesosy dia manao fety foana, manao fanasana, nanao fanasana ho an'i Jesosy izy. Alleloia. Tsy mitaraina zany re tena de mbola nanao fanasana ndray ve aiza ny vola, nanao fanasana izy ary marito tsy miova manompo zany izy mikarakara ny ao an-dakozia ao. De Lazarosy zay nakatsirony samy zavatra tsy ratsy reo lay manompo mikarakara inona moa no hoan'ny Jesosy raha tsy misy ny mpanompo. Ray mantsika misy manome tsiny foana hoe i Marta anamen'i Jesosy tsiny satria nanao sakafo, tsy le manao sakafo ny ratsy fa le diso mifantoka any amin'ny sakafo ka tsy miheno an' Jesosy. Alleluia. Dia Marta nanompo fa Lazarosy anankiray tamin'izay raha mipetraka ninona taminy. Hitanareo izy telo menada samby nandray am-po, samy nakatsirony amin'ny fiarahana amin'i Jesosy daholo. Eto ambavaka ny ao an-tokantranonao io ranabavy. Mba zany hoe vadinao nareo menakavy hiarahaka tsirony an' Jesosy rehefa sabata ohatr'izao. Hiarahaka tsirony amin'izany fotoam-bavaka rehefa sabata tahaka izao. Amen. Marta nanompo, Lazarosy ny anankiray niarana mipetraka taminy sady nanome voninahitra azy no nieno azy no niara-ninana taminy. Aiza ny anankiray? Telo menadary zareo eo. Nakaiza ny anankiray? Andiny fahatelo ary Maria io ny fahatelo. Halleloia. Maria ravaviny Marka anabaviny Lazarosy ary Maria rehefa nakamenaka manitra nisy narda sady tsara no sarobidy lanjany ray livatra dia nanositra ny tongotra Jesosy sy namaka ny tongony tamin'ny volondohany ary feno hanitry ny menaka ny trano. Mahavariana efa nandindondindona any Maria angamba fa ohatry ny tsy ho avy intsony Jesosy. Ohatry nandindondindona any Maria fa tsy ohatry ny fanasana ohatry isan'andro izy ity. Maria tsy isaky ny tonga Jesosy dia mitondra an'io menaka narda io tamin'io fotoana io. Hitanareo ohatry ny hoe
efa misy zavatra mandindindiny ohatra misy zavatra tsindritsindry mandry mbola tsy tonga teo Jesosy zavatra io fidina tany amin'ny varotra io. Jesosy niomany ho avy ao, Maria efa niomana nandeha nividy aloha. Io tsy hoe teo vao nividiny Maria, efa nitehiriziny tao io. Hitanareo, Jesosy miomana ho ao hatraminao, ianao ve miomana handray azy? Niomany Marta, niomany Lazarosy fa Maria mbola niavaka ray avana. Ao Betania, na dia misy olona telo tiany Jesosy, misy ray mbola miavaka ao. Mety eza mba ho enao izany olona ray tena miavaka fa mandalo ao Betania Jesosy. Io ny akaiky ny fony, reo olo ireo ny akaiky ny fony, io toerana io mahazatra azy. Ahoana ny fiomananao handray azy? Niomany Maria tamin'ny fomba niavaka, tamin'ny fomba nahagaga. Naka-menaka manitra lisy narda, sady tsara no sarobidy, nanomany-javatra sarobidy izy. Dia nivakiana io, voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa tamin'ny tavoahangy alabastara zany, na dia efa lany aza menaka eo aminy, atao eny amin'ny toerana ambony zany tamin'ny andron'ny Jiosy, atao haingo-trano satria tavoahangy lafo vidy zany. Mbola lafo vidy noho ny porcelaine zany, mbola lafo vidy noho ny tsy fantatra fa zany tavoahangy alabastara zany dia tavoahangy vita amina fitaratra mangany, lafo vidy. Ny zavatra mahafinaritra, nahavariana ary nampioraka ny olona rehetra, novakiany ilay tavoahangy. Novakiany ilay tavoahangy. Maninona moa ilay tavoahangy no vakiany? Maintsy anontany olona hoe aiza indray ny hividanana menaka hafa? Ozy izy Maria, atavianiko tsy mo menaka. Ohatra mahita Maria miteny an'izany nge tsika. Atotoko amin'ity indray mandeha ty ozy izy Maria. Hitanareo, Maria efa nafatapatatra fa fotoana farany ahitana an'i Jesosy ao an-trano. Fotoana farany ahitana ny tongotra Jesosy amin'ny nofo. Tsika manana an'izany daholo fisainana izany. Ohatra tsika hoe andeha vakansy tsika, dia mitondra vatsy tsika. Dia tsitsinina eny aloha, gerenina eny tsara ny latsinainy, rehefa ilay alohan'io ity, hohanina daholo amin'izay zavatra anaty frigo ao satria simba fotsiny entina eny an-dalana. Sa tsy manao izany hoe atotona amin'ilay indray andro iny daholo. Atao inona intsony? Vita ny vakansy. Menaka sarobidy natokany Maria ho an'i Jesosy ihany. Tsy izay olona tonga dia hosorany an'iny ny tonga ho an'i Jesosy ihany. Efa nandindindina azy fa io ny fotoana farany. Ataoko inona intsony moa tavoahangy narda izy, tavoahangy alabastara hozy izy. Notehiriziko an'iza tsony ny tsara indrindra omeko ny tompoko, vakiako androany. Taitra ry Jodasy, na ny vidin'ny tavoahangy fotsiny efa lafo, fa miampy ny menaka ao anatiny mbola lafo vidy lavitra. Nosorany tongo Jesosy ary namoaka ny tongony tamin'ny volondohany izy. Mahavariana ao Betania. Ary misy antony Jesosy tia makao Betania. Fa misy olona ao mahavita zavatra ray avana. Misy olona ao mahafoy zavatra ray avana. Misy olona ao manao an'ity izao tontolo izao ity. Man'ity zavatra eto amin'ity izao tontolo izao ity, ho zavatra tsy misy dikany ary tianenenana. Ary nafoy an'izany hoe tongotry ny tompony. Ry havako malala. Misy zavatra anankiroa eto. Jesosy efa tsy nanalavitra ny Jesosy tsy nandeha niariary intsony, fa Jesosy tsy nandeha lavitra ny alan'ny Betania intsony. Betania zany dia latsaky ny 10 kilometatra miala ao Jerosalema. Hitanareo, eo manodidididina ny Jerosalema ihany. Fantatry Jesosy misy tononkira anankiray izay zany nge Jesosy raha menjera dia aoka eo tongotra ao ihany ny lavo, tsy lavitra anao. Izy Jesosy hoe za Andriamanitra, raha tsy maintsy atolotra ihany, alao eto akaikinao, eto amin'ny tanànanao. Halleloia. Tsy lavitra. Fa Jesosy tsy nentina nalavitra ny Jerosalema,
fa maritsy nentina nalavitra an' Jesosy. Ary ny fomba ray tsy nentiny ty Maria nanalavirana an' Jesosy dia ny fanosorany any menaka io. Zao mba tenin' Jesosy. Samy hafa aloha ny fandraisan'ny olona n'izany. Ny fandraisan'ny mpianatra n'izany indrindra fa Jodasy, ary io Jodasy Iskariota anivavatra anankiray tamin'ny mpianana izay efa hamadika azy. Nahoana io menaka io tsy namidy denari 300 ka nomena ny malahelo. Ary izy nilaza izany tsy noho ny fiahin'ny malahelo fa satria mpangalatra izy sady tondra kitapo ka naka izay tao anatiny. Ny fahitan'ny Jodasy azy hafa, ary ny fahitan'ny olona anao dia hafa. Betsaka ny olona mety miteny amintsika, sabata ve nareo, sabotsy tontolo nareo ve mivavaka, sabotsy tontolo tsy manao an'iny. Za zao androany teneko anareo, misy olona manao fotoana amiko hividy zavatra amiko, toy izay olona sabotsy any any afaka. Dia razako mesazy hoe izany ilay sabotsy mihitsy ny tsy afaka. Zany hoe sisy teny hividy ero a, tena sabotsy any any tsy afaka. Halleloia. Za matetika mivarotra manao annonce amin'ny eny amin'ny tambajotra serasera eny mivarotra zavatra. Fa teneko anao sabotsy izany tsy azo kitikitihana ny sabotsiko an'Andriamanitra io. Aoka hitsahatra ianao, tsahatra ny asa fivelomanao. Halleloia. Dia tsahatra. Ny fahitan'ny Jodasy anao dia sabotsy tontolo andro ianareo, aty andafo ianareo, dia vita nareo tsy mivoaka ny trano tsy mba mihetsiketsika tsy manao nin'iny, efa nilady efa tsy manao nin'iny, ndahana ny sabata mba mitady zavatra atao. Dia beke zavatra azo atao ity tafam-bolona ty, na tsy hitady vola koa ary. Io zao ranabaviliana, fantatritsika tsara, ranabaviliana mpivarotra. Za zao miny fataloha izy mivarotra rehefa sabotsy, ary mety mbola gaga ny fianakaviana rehetra, na dia Jodasy ary ny anarany, ka hiteny manao hoe nahoana ny dia hijanona lafotsiny ao io, andro ray manontolo io, raha ndeha nanenjika marsé ianao ry lina, tsy efa nahita denari 300 ve ohatra izay. Zany ange io ny fahitan'ny olona, ny zavatra ataontsika ao an'Andriamanitra samy manana ny fahitany. Jodasy nanana ny fijeriny, Jodasy manana ny masony, fa Jesosy koa manana ny fijeriny. Ahoana ny fijerin'i Jesosy? Hoy Jesosy tamin'ny 15 avelao izy mba ho tehirizina ao amin'ny andro atao anamboarany ao aleviny io. Fa ny malahelo dia ety aminareo mandrakariva, mba za tsy mba ho ety aminareo mandrakariva. Teo Jesosy no miteny. Hitanareo? Teo voavaliny, teo voagaga Maria hoe hoay, soa ihany. Teo Jesosy ny teny, nareo nge izy ho eo foana, za tsy ho eo intsony. Tonga toy izy Maria, io ary le efa nahiko. Halleloia. Efa nandindondindona anahy, fa zareo ve efa mba miteny an'izany re? Efa somary ohatry nandindondindona anahako. Za tsy ho eo amina tsy ety aminareo mandrakariva. Dikan'izany nge dia zao hoe za tsy ho eo intsony. Teo vao nisety tokany Maria. Amen na Jesosy. Tsy henony tenin'ny Jodasy. Zareo efa iny olona miteny dia tsy heninareo feony. Rehefa mifantoka amina zavatra anankiray dia misy olona miteny nareny natao an'izao, nalafy tena ry 300 io. Tsy henony izany. Mijery izy mijery izany tenina ary za fa tato amin'ny Jesosy izy tsy ho intsony mandrakariva. Andray tsy ho intsony izany Jesosy, soa ihany. Soa ihany, soa ihany. Sisy le hiri. Soa ihany. Fa nataoko ilay izy. Mba hiteny an'izany koa ianao ranay, soa ihany. Fa nataoko io. Ay Jesosy tsy hoe ty. Zao ny tenin' Jesosy amin'io jerentsika ny marika 7:12. Marika 7:12. Andininy 7 hatramin'ny 8. Io tantara io ihany. Ary noho tany Betania Jesosy tao hatramin'ny Simona Boka. Mipetraka an'ina dia vehivavy anankiray feno mitondra tavoahangy alabastara, feno menaka manitra sady narda sady be dia indrindra. Dia novakiny tavaraka nahidiny tamin'ny lohan'i Jesosy ny menaka. Ary nisy asantesitra amin'ny fampilaza iny ny ato izao fandaniam-poana izao. Ny menaka manitra izao fa tsy azo namidy ho lafo tsy omby denari 300 iny menaka manitra iny ka omenan'ny malahelo. Dia tezitra indrindra tamin'ireo vehivavy. Hitanareo tezitra. Tena tezitra. Halleloia. Tena tezitra tamin'ny Maria ny olona.
ianao raha mbola Andriamanitra ny tomponao tsy maintsy misy tezitra aminao foana manino ianao no mitany hoe tezitra aminako ny tezitra amiko raha misy efa mivavaka misoran'Andriamanitra fa tena mivavaka ianao ny dikany izany taditapaka ny fandarantsika taditapaka ny fandarantsika raha sanatria tapaka ny fandarantsika dia raha-pitso alintsika mbola mioaneto indray raha sanatria tapaka ny fandarantsika dia raha-pitso alintsika mbola mianeto indray ho toizantsika ao anaty zo mbola ao ianareo a raha mbola ao nareo dia mbola entintsika mba mesinina kely ahako tsy mahataitra antsika io e sanatria tapaka io tanteraka dia toizantsika anaty Zoom ny toriteny efa tsy hoera koa dia ho tapitra ny toriteny e aloha iverina tanteraka misy izy dia mba tsy tapatapaka intsony alleloia mandeha alleloia taiza moantsika zao ny tapitra teo marika 720 ay teo amin'le hoe na tezitra mihitsy ny olona tsy vitana metsiny fa tena tezitra tamin'ny mari mihitsy hoe finon ty ataonao ny zavatra ho ataontsika amin'i Jesosy ny zavatra etsika ara-panahy ataonao dia tsy mahafaly ny devoly ry havana tsy mahafaly ny devoly fa nefa kosa manahoana ny hevitry Jesosy amin'izany andiny ny fahenina marika 720 andiny ny fahenina fangafanganaka ny toriteny amin'izay mba tsy tapaka ny fotoanantsika marika 720 andiny ny fahenina fa hoy Jesosy taminy tenenin' Jesosy ny olona nahoana ianareo mampalahelo azy zany hoe zao narovan'i Jesosy ny olona izy mba tsy hampalahelo narovan'i Jesosy Maria mba tsy alahelo amin'ny zavatra ataon'ny olona alleloia nahoana nareo narovan'i Jesosy zany tenenin' Jesosy zay rehetra mampalahelo azy zay nanao zay mampalahelo nahoana nareo manao zay mampalahelo azy asa soa ny nataony tamiko alleloia asa soa fandraisan'i Jesosy nataony Maria fa tsy fandanimpoana ry havana malala tsy fandanimpoana ny zavatra ataony Maria raha fandanimpoana zany amin'ny Jodasy satria Jodasy tsy mbola nanao an'izany ary tsy vonona nanao an'izany fa amin'i Jesosy asa soa kay ry havana ny fandaniana amin'ny asan'Andriamanitra asa soa alleloia fotsisy fa malahelo dia eto aminareo mandrakariva fa nahoviana no tianareo naovana soa aminy dia mahazo manao ianareo fa za kosa tsy mba hoe eto aminareo mandrakariva efa nanao zay azony natao izy zay azony Maria natao Jesosy tsy nangataka zay tsy azony atao Jesosy tsy nangataka izay tsy azony atao izay tsy vitany fa ozy efa nanao zay azony natao izy zay azony natao ny nataony za tsy miforse azy Andriamanitra tsy miforse anao zany fa zay azonao atao dia ataovy ry havana ozy izy Jesosy hoe efa nanao zay azony natao izy namonjy nanositra ny tenako anamboarany alevony izy tareo mahazava-dehibe indrindra n'ity zavatra etsika natao Maria ty ry havana io zavatra io kay ry havana tena andraisin'i Jesosy am-po io tena andraisin'i Jesosy tao am-pony io zany hoe zao ny fatin'ny jiosy rehefa maty dia hosorana menaka ny jiosy rehefa maty dia hosorana menaka ny vatan'ilay maty ozy izy Jesosy zay le hoe amboatra ny faty ozy Jesosy efa nanao zay azo natao izy namonjy nanositra ny tenako anamboarany aleviny izy ary lazaiko aminareo marina tokoa naiza amin'izao tontolo zao nitoriana filazantsara dia ho lazaina koza nataonra vehivavy zao ao fahatsiarovana azy za tsy tely aminao hoe tsy nisasatsony Jesosy talohana afatesany fa za miteny anao fa io anitra nataony vokatry ny menaka nataony Maria io nitehiriziny Jesosy hatrany ampasany io ry havana anitra nitehiriziny Jesosy hatramin'ny afatesany hatrao ampasany io ary fofona nentin' Jesosy niakatra hatrany an-danitra ary naroviana hotoriana amin'ny filazantsara dia ho tsarovana zay nataonra vehivavy inona moa no tiana tenenina amin'izany
nizanizanao ao arinao ny Maria efa teo ry havana. Misy fomba fiteny foana rehefa zao ny ataovy zay azonao atao amiko, fa tsy rehefa maty avo raha malala. Rehefa maty ny olona alovan'olona didy vita be couronne efa 4 000. Couronne zao any Madagasikara tsy fantany hoe 4 000 ny vidina couronne, tsy vo 500 000 750 000 mavita couronne le voninkazo alazo afaka telo andro, nefa le olona mbola narara tsisy nafony 25 000 francs azy ividanany fanafody na ividanany sakafo. Lamba mena tena am'le lafo vidy be vidin'ny olona rehefa maty le olona, nefa tamin'izy teo mandefa SMS mahafonjeo rehefa tsisy hoanina so tsisy namena 5,000 azy. Androany ry havana, i Maria tena nanao zavatra ngeza be, tsy fantatsy Maria mihitsy. Maria nanana ny priany hoe zao ny vidiny ty fa tsy maninona ty ny vitako atotoko an Jesosy, fa Jesosy koa tena nanisy vidiny. Toy Jesosy eo tsy arovako mandrakizay, io anitro io nefa fikarakarana etiko hatrany am-pasany io. Alleloia. Niza mboatra eo ny Maria efa eo ny menaka, efa eo ny fofony ry havana malala. Ataovy zay azonao atao amin'izao fotoana zao. Ataovy zay azonao atao amin'ny olona io teny mbola velona izy. Io olona io mety tsy atsiaro an'izany, fa Jesosy ataovy zay azonao atao amin'ny Jesosy. Fa natsangana maty any an-danitra izy ho tsarovany zavatra ataonao io. Hitan'Andriamanitra ngery avany io zavatra ataonao io. Hitan'Andriamanitra ngery avany io toe-ponao io karazana sakrifisy, tsy vola ihany nge sakrifisy. Hatramin'ny nanarahanao an'ity fandarana ity, latsaka adiny 4 zay ny torimasonao tsy ampy. Misy amintsika restory any am-piasana. Za dia tena teneniko anareo misy fotoana ry havana tena mahavarina anahako mandeha tomobila dia matory aho. Tena matory, tena mahita tory aho. Fa efa tokony hivily dia taitra aho. Misy fotoana mijanona kely dia maka sisiny kely aho dia matory aho. 15 minutes indray andro aho natory dia tsy nasiako réveil eo ambony volant eo dia tsy nasiako réveil. Adiny latsaka vao taitra be misy ny ahako. Dia zay marina tsy be dia any am-piasana, tsy be dia any am-piasana ahako. Navelan'i Jesosy natory misy andala matory anao mpandarana ianao rariva. Sakrifisy tsika io miaritory amin'ny alina io. Ndany ianao mba miteny amin'ny vazaha hoe anao fandarana antsika raha alina amin'ny sivy alina hatramin'ny 1 alina. Hozy ny vazaha hoe alao rapitso. Sakrifisy io ataonao io. Misy aminareo efa marary any amin'ny hôpitaly, mbola miaritra amin'ny vavaka fiambenana amin'ny alina. Ary tsy nataotao foana io lera io. Rehefa io ny lera nomen'Andriamanitra, tena sakrifisy isan'andro ataontsika. Asa kivy. Amin'ny fotoana angentsika ry havana mitady ho reraka, tady dio foana ny nataon'ny Maria. Ny amba menaka naridahananako, tsy manam-bola Jesosy, tsy manana harena Jesosy, anananao zany. Fa ny amin'ny menaka naridam-bananako dia ny harerahako, ny torimasoko tsy ampy. Torimasoko ny anomeko an'i Jesosy. Mahavariana, mbola milamina tsara zao fahasalamako. Elaela ihany nefa nanaovana ny fandarana io ary amin'ny alina foana. Tena nanomboka teo tsy ampy torimaso. Zao foana mba teneniko Jesosy, misy fotoana reradreraka dia tena tady te-hatory. Dia zao no manao anaty saiko, ampahafirin'ny za mandeha boîte de nuit taloha nefa hiasa rapitso andeha hanompo patron rapitso, androany mandeha boîte de nuit. Mambaka an'izany venao Jesosy. Venao koa ny fitaovana. Misy fotoana te-hatory, misy fotoana taloha, misy trobo coca mihitsy eo amin'ny alina. Mba tsy ampatory aho. Tsy zany ihany, izay ny anahy menaka naridahako. Inona ny menaka naridahanao? Voalaza ny tenin'Andriamanitra fa ho tsaroana. Naroviana toriana ny filazantsara. Mahavariana fa tena tiany Jesosy reto tokantrano reto. Ny anadahany Lazarosy, voateny foana nanaovana chapitre 2 mihitsy momba ny Lazarosy. Nalaza tao amin'ny Baiboly zany Lazarosy zany. Ny faratapony indrindra amin'ny fahagagana nataon'i Jesosy teto tany dia nanangana maty ary maty efa-efarana. Fa ny zavatra tsara indrindra, sakrifisy lehibe indrindra indray dia tao amin'ny Maria ry havana malala. Ny fanomponana
tena napakaka ny vahoaka dia nataony Marta. Zany hoe ny ango natao Betania, ny zavatra tsara rehetra nakasika an' Jesosy. Ny ainga avao Betania, rariny raha teo Betania koa izy no nifidy andeha hiakatra ny an-danitra. Manomboka androany, ny titran'ny seminarantsika androany, Betania. Mety tranom-pahantrano io ry havana, fa tranona fisakaizany io, tranom-pifankatiavana io. Zany ny dikany Betania, tranom-pisakaizana, tranony sakaizatiana. Halleloia. Misolo ny tranonao androany, tena ny tiany Betania Jesosy any. Tiany misy ndeto zay ato, mety firomena-dana reo ao, fa ataovy misy zavatra miainga avao tokantranonao makasika an' Jesosy. Ho tsarovana mandrakizay. Ho tsarovana mandrakizay. Zany ny ainan' Jesosy herinandro milohan'ny pasikariavana malala. Teteny aminao androany, averiko ny teniko tany am-boalohany, ny herinandron' Jesosy farany no vidiny arahany amin'le tiny. Aza miala ianao mandritra an'izao seminera herinandro rahantsika izao. Vidiny Jesosy ny tokantranonao, tokavan'izao tenin'Andriamanitra idiran'izao seminera izao. No vidina manokana ianao. Teo eo anilanao Jesosy, amin'izao andro farany izao, eo anilan'ireo tian'ireo no mampahery an' Jesosy. Teo amin'ny akaiky azy, teo amin'ireo tiny, teo amin'nahazatra azy, ianao ange zany e. Aza velanao andalo fotsiny zany. Ary raha mandalo aminao izy manomboka amin'ity androany ity, tadidio ivadika Andriamanitra izy ao aoriana keliny io. Ivadika Andriamanitra tsy hita maso izy ao aorianan'io. Tsy ho hitanao tsony ny tongony hosoranao an'io menak'io. Ozy mary hoe soa ihany fa nataoko zany androany. Soa ihany Jesosy fa nataoko androany. Ataovy azo ny tananao atao. Ny dingana manaraka ny seminarantsika rapitso. Tao aorianan'io raha mamakytsika any amin'ilay mekonareo sady ny lohatenin'ny seminarantsika rapitso. Raha mamakytsika ny Jaona toko 12:12. Ary ny apitso n'iny ny vahoaka betsaka izay tonga teo amin'ny andro firavony, dia narefa ka any Jerosalema Jesosy, dia nakasampandrofy ka nivoaka hitsena azy sady niantso hoe hosana isorina le mpanjakan'Israely ilay avy amin'ny anaran'i Jehovah. Rapitso ny programantsika anatin'ny rapitso alina. Ny andro faharoa, ary ny andro fahadimy mialohan'ny Pasika, dia niakaran'i Jesosy tao Jerosalema nitaingina ilay zanabirika. Iofaofa amin'ny hosana amin'ny avo indrindratsika rapitso. Hoy izy le tenin'Andriamanitra hoe hosana, isaorana ny mpanjakan'Israely ilay avy amin'ny anaran'i Jehovah. Rapitso ny fetin'ny sampandrofy atsika. Inona ny tena miavaka amin'io? Ny famelaran'ny olona ny lambany. Rapitso ianao mahatonga raha miteny an'izany mialoha mba hahafahanao miomana. Rehefa tonga io fotoana io rapitso dia mivoaka ny olona, dia velariny eny amin'ny lalana ny lambany hitsahan'i Jesosy. Inona moa ny endrik'ireo lamba reo? Nisy tamin'ireo tsy nanan-kotafiana, nisy tamin'ireo ny afa-boninahitra, nisy tamin'ireo efa tena tsy nisy ninina teny aminy. Fa noho ny Jesosy dia nanana lamba izy ireo. Voatakona ny henatra. Ny dikan'izany lamba zany dia voasarona ny henatra. Za mino fa ianao tonga rehetrarehetra eto androany, samy voasarona ny Jesosy avokoa hatramin'ny vavahanao, dia nisaromany Jesosy ny henatrao, notakonany ny henatrao, tsy afa-baraky ianao, nasandratra ny fiainanao. Iny lamba iny no velarintsika eo amin'ny rapitso. Ny problème betsaka amin'ny olona matahotra menatra mijoro vavolombelona. Nefa rapitso dia tena teteny aminao ahako, fa raha hiatrika ny seminera andro faharoa ianao rapitso, mitondra lamba ianao. Inona ny lamba? Fijoroana vavolombelona, ometsika an' Jesosy ny voninahitra, sady miteny aminao isan'andro. Efa hainao tsy enjera ny lamba ho velariko, fa mbola soratako sy teneniko ihany rapitso, fa boka ny trosa. Nalotony fahalotony ny fijangajakana sy ny filalaovan-dratsy. Fa nosaroman'i Jesosy tamin'ny lamba rapitso, velariko ny lamba rapitso. Za tsy menatra milaza anao an'izany, fa tena ny anaty faharatsiana, atao anaty fahavetavetana, atao anatina fahalotona ry havana, natsoina ho mpanompon'Andriamanitra. Boka ny trosa ry havana,
tsy nanakomanina tompo ry havana velariko eo ny lamba rapitso betsaka aminareo reo ny menatra ary tsy amelatra lamba rovininareo ny amelatra lamba anatin'ity seminaire ity velaro andalo Jesosy rapitso velaro ny lambanao mahatonga anao miteny meloa mba iomananao mba iomanantsika rehetrarehetra fa isy raharaha eto rapitso alina ho avy ny zanak'olona ilay zanak'Andriamanitra fotoana farany andalovany androany Betania ianao rapitso i Betania ivoaka tsy lavitra ny Jerosalema ntsony amelatra ny lambany manomanana fijoroana vavolombelona manomanana témoignage manomanana zavatra lamba ho velariny fa ho velarintsika eto rapitso manarika atsika eto ny tompontsika mijery atsika eto izy voninahitra an'Andriamanitra rery ihany fa toko sy mino fa voarainao zany afatra zany androany ry Betania mifidy ivahiny ao aminao Jesosy androany mialohan'ny atrehany zavatra mafy dia mba tiany eo akaikinao no mampahery azy eo akaikinao no mahakasika azy eo akaikinao ny fifaliany eo akaikinao no mahatony ny fony eo akaikinao ny ananany fifaliana eo akaikinao ny ananany fiadanana eo akaikinao no mampisandratra azy ny olona rehetra any mitady azy ho vonoina atao Betania mitady azy mba homem-boninahitra mitady azy mba ozy tsora ramenaka tena ne Jesosy tongava ity Betania anao ataontsika ity ry dia hivavaka tsika ao aorianan'izany iray izany ho voninahitra Andriamanitra halleloia amen.
Maina Jesosy. Sotranao zay Jesosy malalany amin'ity fotoanandroany ity. Izay nahafahanay indray a. Nanatotosany izao andro sabata izao sy ity andro voalohany. Seminaire ny iainako ny Pasika. Tena iainanay tokoa Jesosy ny Pasika. Iainanay izay ny iainanao. Iezahanay na dia tsy naharary anay aza. Farafaratsiny ny fonay torotoro. Ny rahanay Jesosy miara-miaina aminao an'izany herinandro. Tsy azo an-tsaina ny mety zavatra atao anatin'ny eritreritrinao, zavatra ny iainanao sy ny fitaitainana hoe afa-kerinandro tahaka izao ahako eny ambony hazo fijaliana. Eny Jesosy malalo, misaotra sy midera ny anaranao masina izay Jesosy. Midera sy mankalaza anao izay Jesosy. Midera anao sy satria lehibe anao Jesosy. Tsy takatry ny saina ny fahalehibiazanao Jesosy. Misaotra anao izay nanoro anay anty, nanolo-tsaina anay anaovana an'ity seminaire ity. Farenay anty amboalohany fa iainanay tokoa izany Jesosy malala. Voninahitra ny ho anao hatramin'izay dia mandrakizay Jesosy. Betsaka ny zavatra izay mety tsy takatry ny sainay tokoa. Fa mino izay fa ampitaonao tsapanay izany amin'ity Pasika ity. Atonganay tena nisy vidiny lehibe dia lehibe tokoa an'izany rano. Izany rano nalatsaka ato ambony hazo fijaliana izany Jesosy. Misaotra Jesosy. Iaraina mandrakizay ny anaranao lehibe indrindra. Manao ny voninahitra. Manao ny saotra manao ny tena. Eny tsy voalaza rehefa matoky izay Jesosy fa takatra sy fantatrao ny aim-ponay tsy miloka. Fa tena tianao izay Jesosy. Latsa-pitiavana anao reto mpanomponao. Latsa-pitiavana anao zahay ary te-hatsiaro manokana. Izany fotoana rijalianao izany Jesosy. Tsy mora taminao ny namonjy anay. Tsy mora taminao izany mitondra famonjena eo amin'ny fiainanay izany. Manao an'iny voninahitra. Ny mba azonay atao dia ny matsiaro an'izany. Tsy matsiaro fotsiny fa hiezaka iainan'izany. Ry Jesosy Kristy tompo tianay eo. Isandra tamin'ny ambony indrindra ianao. Dia raha laza saotra sy voninahitra efa anao hatramin'izay dia mandrakizay. Androany Jesosy raha kofy ny fanatrehanao izay. Tena ny tananao mahery ange Jesosy ny omba sy tantana anay. Atotosa an'izao fotoana izao hatramin'ny farany. Misaotra anao fa tsy tapaka ny fandarana. Tsara ianao, lehibe ianao.
mendrika anao ny fiderahana faratapitra, mendrika anao ny fakasitrahana izay mendrika fanomeny mpanjakany sy ny tompony tompony Jesosy. Raha izy menaka manitra izay nivitanay androany, ny tsara indrindra taty aminay efa natolotra ianao Jesosy. Dia ny fanajahana amin'ny faratapitra, ny voninahitra tsy fanomeny olombelona nomena ianao teto androany. Misaotra Jesosy malalo. Halleluja. Amen. Ivavaka ny olona ato amin'ny groupe izay maresy metsika fitenenana raha navavitiana rakoto zaka dia hotibiasany rahalatojo amin'izao fotoana izao. Mankasitraka pastera Nambe fitenenana iara ivavaka arsika. Andriamanitra ray malalo, misaotra anao be dia be ny tenako. Misaotra Jesosy fa voky zahay, voky hatramin'keo maraina. Nandray ny anatrao, nandray ny teninao masina. Tena afa-po Jesosy. Misaotra anao noho izany fitiavanao, fitahianao izany. Ratsinao ny fitiavanao, tsy miherinao tokoa Jesosy noho ny hazavanao tsy naharotoy izao anay. Misaotra Jesosy fa tena feno izany tena hoe herinao zahay. Misaotra Jesosy. Misaotra anao be dia be koa zahay rehetrarehetra izay tonga ny heno fandaharana teto, ny heno tena masina rehetrarehetra Jesosy. Fa tsy tapaka amin'ny fandaharana. Misaotra Jesosy. Mbola tsy noho izay natao izany fa noho ny herinao. Haingane Jesosy. Izay rehetrarehetra izay rehetra tonga ny hena izao fandaharana androany izao Jesosy. Mba tonga izany hoe Betania. Izany mba hofena izany fitiavanao Jesosy. Mba olona tena hoe mendrika andray an'izany fitahianao, fahasoavanao masina Jesosy. Izany herinao, fahazavanao tena mahery indrindra toy ny masoandro Jesosy. Haingana izay mba anisan'izany Jesosy. Dia misaotra Jesosy noho izany fitiavanao. Voaray ny hafatra Jesosy. Marina Jesosy fa tsy mendrika izay tsirairay avy. Nefa Jesosy nataonay ary mbola ho ataonay izay tena heriny fonay sy ny sainay. Ary izay zavatra tokony mbola atolotray sy izay hafatra navelanao Jesosy, izany fananana nomenao anay. Apitapitainay amin'izay olona tena mbola tokony ho fojena Jesosy. Fa misaotra anao izay noho izany teninao masina, izany fananaranao, izany rehetra navelanao alohan'ny elanao teto tany Jesosy. Misaotra anao izay rehetrarehetra izay tonga ny heno, izany tena hoe fitiavanao, izany teninao masina izany Jesosy. Fantatray Jesosy fa tsy mendrika ny tenanay, tsy mendrika koa izay nanona ny teninao. Fa ho ataonay arotsatrarinay izay vitanay Jesosy. Misaotra anao zahay. Ary ezaka izay hatramin'ny farany Jesosy. Nitory an'izany sy apepita an'izany afatrao izany amin'ny olona tsirairay izay tokony mbola ho voafondry Jesosy. Misaotra anao izay Jesosy. Jesosy. Tsy mendrika an'izany tokoa ianao, tsy mendrika an'izany tena hoe tonga ny azo fijaliana sy mandatsaka an'izany raha izany Jesosy, rahanao izany. Nefa nataonao ihany izany noho ny fitiavanao anay. Misaotra Jesosy. Voaray anay daholo ny hafatrao androany. Ny hafatrao izay tena mamy Jesosy. Ary tena tsy ho adinonay izany fa tena haingane Jesosy. Fa tena hoe hipolorotra any am-ponay, any an-tsainay, ary tena hoe ampitombo ny herana-panay any am-panay nay rehetra mitongotra aman-tananay any Jesosy. Haingane mba tena hoe batrabatrany aminay. Ka baheranay ary tena nazava ny herinandro nay indray ampitomba pasoavana tena hoe ampitsoronay ho tonga olom-baovao Jesosy. Ka tena hoe avitr'olona Jesosy avy amin'ny fitiavanao sy ny fitahiana. Misaotra Jesosy noho izany fitiavanao. Misaotra Jesosy. Tena misaotra no miavatra no teny masina. Ary misaotra. Dia voninahitra raha diaverinay amin'ny anaranao masina mandrakizay tory amen. Misaotra Jesosy. Amen.
Aleloia, Jesosy malalo sotrapetsaka Jesosy amin'izany toriteny izany. Jesosy tena hoe iainanay tokoa Jesosy ny Pasika, herinandro alohan'ny afatezanao Jesosy tena hoe misaotra ny amin'izany toriteny izany satria tena manome anay indray Jesosy toe-po tokony iainanay indrindra fa amin'izao hoe Pasika izao Jesosy tena hoe hiezaka anay Jesosy tanao tahaka ny Maria Jesosy nolotra sy azo natolotra rehetra tsy efa fantany fa kely sisany andro kely efa fantany efa matapatany na nindrimandry anazy Jesosy dia tena nataony miezaka tsisy ny rarahinona tezitra ny olona nanome tsidy fa nataony Jesosyany koa tena hoe ezaka Jesosy tsy mbola mba vitanay iandro vina moa Jesosy iandro anao hoe eny amin'ny raolanitra ve vao mba dia mba anao zavatra ao anao voamaky alina avoango misy menaka manitra misy naridany Jesosy tsy andry an'izany anay fa tena hoe honay Jesosy niezaka tena hoe izao dia fa maniny fonay hiatrika an'izany tena ho zava-dehibe aminay izany hoe Pasika izao fa tsy hoe adalondalo fotsiny tena renay hoe mafy taminao lay izany Jesosy ary dia tena ho raisinay hoe zava-dehibe ary tena manan-danja izany hoe ianao ho faty hisolo ny heloka anay izany Jesosy tena hoe ho raisinay ny fiainanay Jesosy menaka nataony Maria no tena nitehirizinao foana fa izao Jesosy ny zavatra nataonao koa ny raha nalatsaka anao famonjena izay nomenao anay dia tena ho tehirizinay koa mandrakizay ary izany ny atonga sainanay hoe efa misy Jesosy any mahato anay dia tena hifikotra aminao anay Jesosy hanao niezaka rehetra Jesosy hitombo ara-panahy hiakatra any Jerosalema hiakatra any amin'ny fanatrehanao hitady foana ny fanatrehanao sady tena hoe akamamy eo aminao Jesosy dia tena hoe tena voarayan'ny tsirairay avy izany teninao androany izany Jesosy malala dia tena hanovany toe-ponay tsirairay avy dia raisy hoe hidiry hoe reto ny Betania kelinao Jesosy trano-pahantrana tokoa tena hoe sy ny raisina ratsina tsy kely ngavanao nidiranao aleloia ary anao le mahatra reny mihitsy tsy tonga iantso ny marina fa mipanota tsy tonga iantso ny olona tena efa mpanan-karena be fa nanomanitra koa azy dia tonga ianao Jesosy atao an-tranon'omby eny ianao niteraka ho anoahatra mihitsy azy ianao ho anay dia soranainao izany Jesosy malalo dia tena hidiro ny fonay Betania anao hidiro ny tokantranonay Betania anao reto ny fandarana kely andramoka izao Betania any mahatrana kely satria fantatra eto raha ianao mety tsy mijanona ho mahatra koa mitombo miatsara aleloia tsy nahatra koa izy telo mianadaro Jesosy satria ianao mihitsy ny tonga aleloia izay hidiranao dia tsara Jesosy mety tsara dia tena misaotra satria manaiky ianao mba miditra amin'ny tokantranonay ny fonay sokafanay ho Betania anao Jesosy malalo toerana hiantsonanao aleloia dia misaotra Jesosy tena tiana ianao mamy fonay loatra ianao dia voninahitra dia anao fisandratana dia anao aleloia amen. Haleloia, makasitraka azy menadatsika tanatin'izay vavaka mahafinaritra matsiro izay noentin'izy ireo teto tamin'ity androany ity. Andriamanitra manankirepasoavana ane hamaly fity anareo dia mitombositra dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany. Tapitra ny fandarantsika, tapitra ny sabatatsika. No hira anankiray farantsika maranantsika ny fotoana rehefa vita ny androany manome fotoananao rapitsika hiarika an'izany hoe atao hoe andro faharoan'ny seminaire dia tongava amelatra lambontsika araka ny tenentsika teo tahiny tompany antsika mianakavy raha mbola songeny amin'ny roalanitra ary Jesosy dia rapitsika eo aneto ka dia manasa anao sahady rapitso amin'ny fandarana rapitso sotra anao tonga ny araka taminay teto fa raha tsy tetonareo nangengina rery teto zahay ataontsika tely amaranantsika ny
ny fandaran'androany ny fiarahantsika ao anaty zoma moa tsika mbola iona alleloia dia matoky sy mino fa hitanao eto rapitso alleloia dia aza vela isy antony tsy hatonganao eto fa teneno ao anatin'ny titiny ny fanaovantsika veloma hoe tazony jesosy tazomy mba ho tonga eto aza velanao izy zavatra tazona any ivelany any fa mba tazomy ho tonga eto anao ame voninahitra anao dia tahiny tompontsika rehetra misaotra anareo akiradio.radio.com afanao menonjapeo akiradio dia rapitsika meona amin'ny sivy sasany alina na dia lahaty ary rapitra anaty se minerano pasika asika samy tahiny tompo meno finaritra daholo. Eva fiainako hitanao laizanaza wako femirana maerao tarinao tamisiadanana turinao awaminao andea fitavanao meniny foko ifavayanay amintoro ifamatotrahaminao tazonao amafisinao ny farekeranakao rerakao tena tsangaranao eny mikavanao foronao fitafina vaovao fonao ao aminao Milanana ihira tanao tuo fitavanao meniny foko ifavayanao amintoro ifamatotrahaminao tazonao ihira tanao tuo fitavanao meniny foko ifavayanao amintoro ifamatotrahaminao tazonao Sana